Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 23 novambra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 24 novambra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano, na izany aza dia entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba homanina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona ny andro amin'ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray, any Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona vitsy, ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo. Any Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa izany ny atoandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra ny rivotra manomboka ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Farafangana. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra noho ny alon-drano avy atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Any Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hiaina miandalana izany manomboka ny atoandro, hisy alon-drano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Kaboa, andrahona vitsy, ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa izany manomboka ny atoandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Any Onjabe na Aery ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra amin'ny tendrony atsimo noho ny alon-drano avy atsinanana. Tanjona Kaboa hatrany amin'ny tanjona vilan'andro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo ny maraina sy ny alina, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora ny rivotra. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany atsimo. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava, hisy tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Ampobaomby, hanorana tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra.